Mi ha rabato con la sito che Fabio ha usato nella lat fa rumani fulla na marsa i fatto mi fu lo ambi ro arrivo iso ma na sa cicerito yan chiu ana ra gatra fara ni fandara na l'actualité a muso arna iso a tona ta fandara cicchi a muso fandara na volone o fulla na marsa iso di assurdo ma boca ma da gaschiare rai zai vo fidi tani a farti fitiana tani un districa na pani a rifana no va ini tonda levitra tonda fitieri mikasika ny raharaham-pirenena amin'ny ankapobeny ary indrindra indrindra amin'izay mahasolombavam-bahoaka zay dia ny zava-nitranga teny anivo ny antenin'ny raharaham-pirenena no isan'ny ibahana miampy ny fampandrosoana eny anivon'ny faritra tsisy akory zany fa andriamatoa liaosoa malomao miarabanao tompoko ary misaotra anao manaiky vahin'ny fandarana amin'ity alina ity. Ya, miarahaba anareo ato amin'ny MATV izay nanasa ny tenako amin'izao arivan'ny alahady izao. Indroa zay ihany no nasainareo tao anatin'ity herinandro tia heveriko fa misy zavatra tsara raha ohatra hoe adiadiana lalindalina koa atao anatin'ny fandaharana atao amin'ny MATV. Faharoa manaraka an'izany dia miarahaba koa ianareo mpijery rehetrarehetra amin'izao takariva izao ny tenako. Itra vitrany anatin'ny fototoatan'ny fandaharana tsika andriamatoa solombavam-bahoaka ny farany ny fifaliana voalohany ho anareo teny Tsimbazaza teny anivon'ny antenin'ny miharam-pirenena voalohany ao anatin'ny repoblika fahefatra. Andaoa no jery totika kely tsika hoe nanahoana ny atrehana an'izay a, nanahoana ny fahitanao a, izany hoe antenin'ny miharam-pirenena ao anatin'ny repoblika fahefatra izany, satria dia voalaza ombienyombieny fa ny antenin'ny miharam-pirenena no sehatra tena anaovana politika ary lapan'ny demokrasia ihany koa no ilazana azy amin'ny lafiny anankiray. Tena taratr'izay ve ny zava-misy ny ainany solombavam-bahoaka tao anatin'izay fivoriana ara-potoana voalohan'izay? Ya, ny tenanay moa zany vao solombavam-bahoaka vao atao hoe voafidy tamin'ity 4e repoblika tia de sambany vao niatrika an'izany hoe session ny parlementa zany. Amin'ny ankapobeny a lazaina zany fa hoe lapan'ny demokrasia io antenin'ny miharam-pirenena io. Zavatra tsapa nefa ao anatin'izay le hoe définition ny demokrasia zay a de tsy afaka tokony hisaraka amin'ny fanarahan-dalàna zany, satria i Madagasikara tanytsika ty firenenatsika ty dia tany tan-dalàna izy ty, misy lalàna mifehy azy ka aminay a dia ny antenin'ny miharam-pirenena no sehatra voalohany, satria amina mahandry mpanjakana mpanao lalàna azy a dia izy alohany voalohany indrindra tompony lalàna sy ny tokony anaja ny lalàna. Ka raha miresaka atsika ny hoe lapan'ny demokrasia ao ny siny adihevitra sy ny fanaovana politika, mieritreritra ny tenako fa ao anatin'ny fanarahan-dalàna no anaovana an'izany debat politika ao amin'ny antenin'ny miharam-pirenena izany. Ka raha ny zavatra nitranga zany araky ny décret miantso ny fivoriana manokana ataon'ny antenin'ny miharam-pirenena iny a dia ny hoe anao ny fametrahana ny bureau permanent sy ireo commissiona ao anatin'ny assemblée nationale. Nefa izany zavatra zany raha ohatra ka asain'ny gouvernement ary araky ny lalam-panorenana tokoa io a dia tokony anaraka ny fenitra ara-dalàna zay zany a ny valy. Misy moa olona miteny hoe nataonareo ihany a ny niroso tamin'ny fifidianana nefa tsy nisy texte mazava ny fehy azy ka raha ny teraka-tevitra intérieur ary zay nahatonga ny fifanolanana taty amin'ny farany. Io a tsy de hoe ny resaka rapport de force loatra, ary mbola ho resako anareo mikasika ny rapport de force rehefa avy eo, fa ny zavatra tsy nampoizina zany tao anatin'le izy a de tsy fantatra hoe amina base na texte avy aiza no nahafahana ny procédé tamin'ireo le fametrahana ny bureau permanent ireo zany. Amin'ny mahalalana azy zany a dia tokony hisy texte avoaka hoe ity fifidianana ataontsika ty dia nalaina tao anatina texte ohatran'izao a, extraina texte ohatran'izao a, dia ireto ny firafitra ao anatiny. Raha ohatra zao tsika miteny an'le hoe ny vice-président ny assemblée nationale
ny vice-président ny assemblée nationale dia enina faritany de enina ny vice-président miampy ny opposition anankiray. Raha ny texte farany zao de tsy misy an'io resaka opposition io mihitsy hoe misy vice-président avy aty amin'ny opposition. Ary raha ny texte ny législature farany koa dia tsy milaza fa hoe anakenina ny vice-président ny assemblée nationale. Izy ary no nanapaka an'io. Eo zany no manampametram-panontaniana. Inona mety dikan'izay amin'ny vokatry ny fifidianana tamin'ny nametrahana rom-pikambana tompony andraikitra ampiraomaritra sy ireo vomera iny anivon'ny antenimiera-pirenena? Ny dikan'izay zany a dia hoy izy le tenenay hoe izay le mahatonga anay miteny hoe aleo tsika miady hevitra momba ny texte hifehezana ireto fifidianana atao reto fa tsy atao tery vaimanta fotsiny hoe io no ny antsona antsika amin'ny ordre du jour dia tsy maintsy manao fifidianana satria tsika raha ny législature farany dia anankitelo amin'ilay tena hoe assemblée nationale le resahako anankitelo ny vice-président tamin'iny le 2007 2008 2009 iny le assemblée nationale zay rava taori taty anatin'le crise zany. Fa raha ohatra atsika hisy refere indray atao tao anatin'ny congrès de la transition de mazava fa tao anatin'ny transition zay tsy tokony ho référence amin'ilay texte ahafahana mametraka an'ireo lay tokony ho membre ny biromaharitra. Ny tena ho tenena dia tokony nasiana ady hevitra tao anatin'ny fivorimbe ny antenimiera-pirenena ny amaritra nyireo lay tokony hoe firy ny vice-président fa projet de texte no avy atrany a atao hoe extrait ahafahana miroso amin'ilay fifidianana. Tsy nisy zay zavatra retraretra izay ary ny zavatra raha malala ianareo koa ny voka ny efitrano fivoriana nipetraka ihany nefa ilay fifidianana sy fametrahana ho an'ny vomera misa 70 ny anivon'ny antenimiera-pirenena. Inona no mety ho ataonareo zany amin'ny vondrona miaraka aminareo? Hitaky fanafoanana ve? Hitaky famerenana ny fifidianana iny sa ilaina ny sina fiantsoana fivoriana tsy ara-potoana amerenana andinina zany retraretra zany? Ia, ireo zavatra anankiroa ireo a dia zavatra miara-dalana amin'ny ny fifanampahana izay nataonay tao amin'ny farany. Voalohany indrindra dia efa nyteneninay tao anatin'ny fivoriambe zany fa hoe mangataka zahay ny anafoanana aniny fifidianana iny satria tsy ara-dalàna ny fahitanay a iny fifidianana zay tsy baza ny angana tamina texte iny zany. Ny ataonay ao anatin'izay a dia misy ny recours zay atao any amin'ny ny conseil d'état zay ataoko hoe efa mety efa mandeha io amintsika amin'teny zao a dia andrasana zay ma hoe tany tandalàna atsika dia andrasantsika ny valiny avy any amin'ny conseil d'état. Ny faharoa koa raha ohatra hoe filaminana no tadiavintsika eto amin'ny firenena dia zavatra ataoko hoe araky ny kabary nataon'ny filohany antenimieram-pirenena koa dia niteny izy tamin'ny kabary ny famaranana dia hoe mbola tsy tara atsika zao azo atao ny fampiresaka dia ho hitantsika eo ny fivoatra ny raharaha fa izahay a tsy sanatriavina tsy fikorotanana no tadiavina eto amin'ny firenena fa ny stabilité hisiana fitondrana milamina ahafahana miditra avy atrany ao anatin'ny fampandrosoana ny firenena. Ahoana ny fomba hiverina natoterahana an'izay fihaonana fampiresahan'izay satria nisy solobavam-bahoaka sasany zay atao hoe ray fianakaviana aminareo PMP any manaiky ny sina fihaonana sy fampiresahana saingy mametraka fa ny fihetsika nataon'ny filohany teteza mety teo aloha sy ny kabary zany ataony na nandritra ny fotoana lavalava dia tokony hitondrana fialantsiny eo anatrehan'ny filoham-pirenena vao afaka miroso ao anatin'ny fampitenena. Izay fomba fijery zay ve tsy ho maima nasarotra n'ilay fomba afahana nyfampiresaka ary mametraka vato misakana anankiray vaovao indray ao anatin'ilay fanatonana? Ny fomba fieritreretana azy dia misy mety hoe angla anankiroa no hijerenay azy. Ray a dia le hoe ahoana ny raharaha anatin'ny antenimieram-pirenena. Ny raharaha anatin'ny antenimieram-pirenena dia ny solombavam-bahoaka 70 ny tokony hifandamina amin'ny raharaha anatiny ary zay no hitanay somary nanahirana tao anatiny iny la fihaonana voalohany iny satria ny ilany taty amin'ny mapara dia ohatrany hoe misy voabaiko na olo-tokana
dia izay fibaikoana olo tokana avy any velany izay a no mibaiko andrizareo atao anatin'ny antenimieram-pirenena ka nahatonga ny reny a fizirizirina amina zavatra hita fa hoe tsy mitombona na tsirariny eo anatin'ny antenimieram-pirenena dia niditra tamin'iny zany zareo ka aminay zany a dia hoe takina ary resaka fa natao tamin'ny herinandro ny hoe tokony anao excuse mihitsy public ny filohan'ny tetezamita teo aloha nohony iny a ataontsika hoe kabary zay ataonay hoe fiantsiana ady amin'ny fitondram-panjakana satria na tiatsika na tsy tiatsika dia filohan'ny malagasy rehetra filohan'nypirenena voafidy ny président hery amin'izao fotoana zao ka zay le tenenako hoe angla anakiroa no ijerenay azy sady mitaky an'izay zahay a no azo atao a ny mampiroso ny adihevitra satria raharaha anatiny antenimieram-pirenena tsy tsara io a ho hitatra lavabe satria endrika ijerena ny stabilité eto amin'ny firenena ny zava-mitranga ao anatin'ny antenimieram-pirenena satria misy hery a amin'izao fotoana zao dia hery roa samihafa no hitataratra tao anatin'ny antenimieram-pirenena dia io raharaha anatiny io a no mila lamina haingana hahafahana miroso amin'ny tena asa fampandrosoana fa raha ohatra antsika mitohy amin'izao a ka misy inona moa ny texte raha ohatra hoe handany lalàna ka ohatran'izao foana no mety ho fomba fiasany antenimieram-pirenena dia heveriko fa tsy misy zavatra ho azo heretsiretina ho tsara eto amin'ny fitantanana ny quatrième république teo afanolorana ny anaranao prime ministre no isan'ny tena atao hoe nampibaribary an'izay olana eo amin'ny PMP sy ny mapara zay PMP sy ny mapara zay iaraha malala fa ao anatin'ny antsony hoe fianakaviana politika ny filoham-pirenena satria samy ny ara-dia tamin'ny fanohanana azy ianareo aiza ho aiza ny mety hisy n'ilay maromaritra resana manany olana inona ny mety zavatra vaovao hitranga indrindraindrindra taoriana ny fanapaha-kevitra ny raisan'ny filoham-pirenena na ny fana olona teny anivin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana satria na tiana na tsy tiana dia manana andraikitra tamin'ny fomba fanazavana sy fandikana n'ilay andinina mpisy atevitra io androm-panjakana io ia io moa zany a ny nininina zany a aminay zany mety ho fandikana ny andinin'ny fahaefatra amin'ny dimampolo amin'ny lalam-panorenana dia ny filohan'ny repoblika ihany a ny tompo teny farany amin'ny fanendrena prime ministre zao izy a dia nangataka amintsika fotoana ke satria tsy lazay ny lalàna tokoa araky ny fanambarany tany tamin'ny conseil des ministres faratsy voafaritry ny lalam-panorenana hoe amiviana ny anendrena ny prime ministre fa zahay dia mahatsapa fa ireo le milaza fa hoe fianakaviana politika ny filohan'ny repoblika nefa raha ireny kabary natao tany amin'ny Carlton ireny no hoe famille politika dia aminay ireny a dia zavatra hoe mamoafady eto amin'ny firenena satria ny filohan'ny repoblika mihitsy a no atao adihevitra zay tsy mandeha araky ny tokony ho izy ka maromaritra iraisana entre ny mapara sy ny PMP ho izy ianao a dia aminay a dia hoe ny mahamaika aloha dia hoe ny filoham-pirenena tokony ho ampina ny amin'ireo programa anasa zay ataony zay sakana rehetrarehetra atao n'iza n'iza tsy avy tany filoan'ny repoblika miasa araky ny tokony ho izy amin'ireo programa anasa ireo a dia tsekenay avy aty amin'ny PMP zany ka eto amin'ny fanendrena prime ministre dia misy an'igny le hoe majorité zay miteraka adihevitra io ny anay a araky ny fahafantaranareo azy iny a matoa zahay nanoritra ny prime ministre dia mahatsapa fa manana ny majorité ny élection tany amin'ny assemblée nationale tsy ahazonao hijerena n'le hoe tsy fisiana majorité satria resaka olombelona fidiana any amin'ny assemblée nationale iny fa ny anay a dia mipetraka ny majorité ary ny fitambaran'ireo le groupe atao anatin'le PMP ireo a dia mihoatra ny 74 miisany député ao anatiny ary nanao sonia ary tamin'iny fanolorana prime ministre iny a dia miisa eo amin'ny 5 dikan'izany a raha ohatra ka jerena amin'izay dia misy député avy ao amin'ny ankolafy hafa indray a miditra nanao sonia n'iny anay ka ny anay ny lecture anay dia tsotra hoe
ny majorité hita ao anatiny anteny merampirenena izay no andikana azy ary zay mahatonga anay a nanolotra an'iny fatsakory hoe hila voatsiary eto amin'ny firenena fa noho ny fahafahanay a nahazo an'le dimy amby sivifolo solombavam-bahoaka zay nanao sonia ny anolotra prime ministre dia zay ny nahafahanay a nanolotra any amin'izao fotoana zao zahay a dia miandry ampilaminana sy ampahatoniana ary zay nangatahanay amin'ny vahoaka malagasy hiandry ny fanapaha-kevitra raisy ny filohan'ny repoblika satria olona tokony nataontsika hoe tsy maintsy afaka miara-miasa aminy a no hotendrena prime ministre. Fametrahana ny tantandalàna ny fisokafana zay misy anatao hoe masosivana napetraka amin'ny filoha amin'ny fomba nyendrenin'ny prime ministre ary mahatonga azy mbola hoe andinika elaela ny zavatra nisy atao hoe nampitsimbatika be ihany koa ny fomba famakinany tantara eo amin'ire sehatra politika ny fidirany ankolafiravalomanana naneo ny fanoanana ny filoham-perinasa tsy verenana ntsony ny fihetsika nasehon'ny filohan'ny tetezany mety teo aloha fa raha mandinika ny mpanao politika mety hivadika ny tantara ao anaty kajo ve mety azo etreretina ingaratsoelina indray no lasa mpitarika ny mpanao hitreto Madagasikara. Raha ohatra tsy mialatsiny amin'ny vahoaka malagasy ny filohan'ny tetezamitra teo aloha dia manaza hay fa izy no lasa aty amin'ny opposition. Ny antony dia izao, ny président amin'izao fotoana zao a dia tsy ho tarihitsika hiditra ao anatiny disadisa tamin'ny sivambroarivo ka raha ohatra izy te tonga teto amin'ny fitondrana amin'izao fotoana zao mieritreritra ny isina apaisement isina réconciliation eto amin'ny firenena isina stabilité eto amin'ny firenena dia tsy tokony hanangam-pahavalo na amin'iza na amin'iza no hahafahany manatanteraka an'izay asa fampandrosoana tokony atao eto amin'ny firenena zay. Ka raha niantso izy tao amin'ny kabary tao amin'ny Mahamasina ny hoe ny hery rehetrarehetra eto amin'ny firenena ny olom-pirenena rehetrarehetra ny citoyen rehetrarehetra hifanometanana ao amin'ny hoe fampandrosoana ny Madagasikara dia zay no raisy ny ankolafy iravalomanana hoe io a ny filohan'ny repoblika mitady fiaraha-miasa mitady asa amin'ny ankolafy rehetrarehetra dia inatonga ny mouvance iravalomanana ny tao ary raha ny PMP dia ao anatin'ny PMP ny mouvance iravalomanana ka inona moa notadiavintsika dia hoe ny hisiana inona indray eto amin'ny firenena notadiavintsika fa ny zavatra tokony irosoana dia ny hoe ny famelan-keloka dia avy eo a miroso amin'ny fampanosoana ny firenena ka aminay a dia heverinay fa tsy dia hoe ho sakana ny fidirany ankolafy iravalomanana ny amin'ny hoe ho fanampiana ny filoham-pirenena ny hoe mety misy mieritreritra hoe mety misy kajikajy politika ho ambadiky n'io a dia zay ngamba zavatra tsy maintsy hoe ifampiresahana eo andatabatra boribory a dia ho hita eo ny tokony ny tantara fa hatramin'izao a tsy misy miresaka an'io hoe misy kajikajy politika ambadika io a fa dia hoe ahoana ny fomba hanampiana ny filohan'ny repoblika hahafahany miasa araky ny tokony ny tenenao teny amin'ny hoe tsy tokony hanangam-pahavalo na iza na iza ao anatin'izay fametrahana fitoniana amin'ny fitondrana sy ny firenena izay fa ny zava-misy ange andriamatoa solombavam-bahoaka ny mapara matsiaro tena voataka izy ary hoe ny tsipatony lakantana izay moa le fomba nylazana azy ny zavatra misy amin'izao ary atao hoe teboka nafana ny vaovao angazety tamin'ny herinandro tindra raha andramena eto amintsika nisy ny fipetra nyraisana fa misy amin'ireo olona tao anaty tetezamita akaiky ny filoharatsoelona akaiky ny filoharatsoana ary mampianina ary niaraka taminy a isan'ireo tafiditra ao anatin'ny fandraisana fepetra izay fihetsika atao ny fitondrana amin'izao fotoana izao zay ve tsy mety mifanohitra ihany amin'nylazainao hoe manangana fahavalo satria efa misy ao antiti anankiray a matsiaro tena hoe voadaka izy a ary milaza izy hoe mitsipadolaka ny tanany filoharatsoana ary mampianina tsy ahina hiteraka zavatra hafa ve mety ve amin'izao fotoana iresahantsika izao a nandraisana fepetra ohatra nyireny ary ia ny hoe raha hiditra amina réconciliation nationale tsika na hiditra amina stabilité tsy midika aminay hoe impunité ny amin'ny fitondrasan-draharaha eto amin'ny firenena fa tsy maintsy zao fotoana zao le izy fa tsy maintsy mandeha araky ny ara-dalàna itsika amin'ny fitondrasana ny fampandrosoana ho an'ny firenena fa aminay ireny a dia fandraisana andraikitra amaha hoe mpitondra fanjakana mieritreritra ny avenirany ty firenena ty a mieritreritra ny hoe izere hitantanana ny arem-pirenena araky ny tokony ho izy a fa tsy atao a
araka izay ity nanovana azy a na ny hoe lalandririna ny fitondrasana ny hoe ny fitantanana ny ariam-pirenena ka amiko ireny a dia fanapaha-kevitra zay matotra ary henitra de henitra tokoa satria ny harem-pirenena zay fototry ny fampandrosoantsika no nandraisan'ny fanapaha-kevitra dia heverinay fa fanapaha-kevitry ny olobe iny a fanapaha-kevitry ny olona responsable iny a dia toizina amin'izay fa reo le hoe resaka antsika an'le hoe ireo olona niaraka tamin'ny de zany hoe zany le hoe ekena ny impunité hoe manao zay tianao atao anao eto amin'ny firenena aty satria ny ara-dalana sy ny hoatra an'izay ny filohan'ny repoblika de fa tsy olona mitoko intsony tsy an'olombitsy intsony ny filohan'ny repoblika vatany vaolany filohan'ny repoblika malagasy ny prezidantsika dia any malagasy rehetra izy adidiny a ny miaro ny harem-pirenentsika tsy atao a amin'izay tiavana anaovana azy ka izay zavatra zay a dia anisany hoe fanapaha-kevitra lehibe netiny a eto amin'ny fitondrasana ny firenena eo amin'ny folo minitra na folo minitra maherikely eo sisa dia ho tapitra ny fandaharana andriamatosolombavam-bahoaka ao anatin'izay angamba hiala kely an'ireny vohitra sy ny adihevitra politika tsika betsaka ny mijery antsika misy ny mahafantatra mety misy koa nefa tsy mahafantatra raharaha jeografika ny resahana hoe aiza moa zany ampany andrefana zany satria dia solombavam-bahoaka amin'ny madagasikara voafidy avy any ampany andrefana ianao ampany andrefana dia eo amin'ny telonjato kilometatra somary mianatsimo ny renivohitry ny faritra moa zany renivohitry ny province i Toliara amin'iny lalampirenena fahafolo iny zany le makany a Fort Dauphin eo amin'ny 300 kilometre eo zany voafidy tany amin'iny faritra iny tenanay avy any ampanina satria zanaky ny faritra any a raha izay lalana fotsiny zay ataontsika hoe 300 kilometre zay zao de eo amin'ny adiny valo adiny sivy raha mandeha 4x4 ianao hananomboka tamin'ny hoe na lalam-pirenena azy a de mbola tsy nifantatry ny olona any aminay zany atao hoe goudron zany de dikan'izany a mila tosika mila tosika mafy ary adivanay amin'ny herinay rehetrarehetra ny hoe avy tany io amin'izao le mandazay anovanay misy anay zao a ny andondombaravarana any amin'ny fiondram-panjakana ny hoe tokony tsy maintsy atao io lalana io satria io no fototry ampisy ny ouverture ny tanàna ninina ny fananan'le harena sy ny zavatra rehetrarehetra ao anatiny a dia raha tsy vita io lalana io a de nisan'ny manahirana zany de zay zany ny antony a nahatonga anay a mirotsaka amin'ity anteny menam-pirenena aty a hiady ataonay hoe tena hoe hiady ny tombontsoany faritra satria anisan'ny tanàna atao hoe tara de tara mihitsy amin'ireo tanàna rehetrarehetra ny distrika eto Madagasikara ny faritry ny ampania rehefa miresaka an'izay ampania andrefa an'izay isan'ny tonga ao an-tsaina foana mampalaza aza ny karipetra vita amin'ny volonosy ohatra inona ny tena atao hoe akoatra an'izay efa fantatra izay a atao hoe tanjaka ho an'iny distrika ny ampany iny a ahafahana mampitana n'lay fampandrosoana any an-toerana akoatra ny resaka lalana zay fanatsitika atao ia ny any ampany moa zany a dia toerana misy arenan-kibontany zany izy misy an'ireto le ataontsika hoe labradorita misy volamena misy emeraude hitany dolo zany ary efa misy ny orinasa vahiny mitrandraka an'izay asiako resaka kely io rehefa avy eo ny ampaniko io de misy moron-dranomasina satria misy eo amin'ny kommune anaky roa na telo eo a izay misy ranomasina de dikan'izay a misy harenan-dranomasina koa zay afaka trandrahana na ampandrosoana ny faritra iny harenan-kibontany resahantsika teo a de mbola manana koa ampanihy ary le soel ary eto amin'ny firenentsika misy andreto le tany fotsy le anovana ny to ny karo sy ny anna rehetrarehetra ny fanaka rehetrarehetra io a de ananany ampanihy koa zany zany ka ny zavatra misy anefa dia reo le harenan-kibontany ireo de lazaina fa laza tsy hoe lazaina moa fa hoe ny zava-misy le hoe ressource stratégique eto amin'ny firenena zany hoe na ny octroi-ny permis zany a de aty amin'ny fanjakana fibe zay miditra ao anatin'ny kitapom-bolam-panjakana ny zavatra mitranga amin'izay zany de hoe tokony izy ny repartition n'io ressource io zany na io redevance io a tokony
omena ny collectivité territoriale décentralisée. Izay zavatra tsy ataon'ny fanjakana mihitsy hatramin'izay zany io. Satria raha ohatra antsika ireo le harena izay hitrandrahana ao amin'ny faritry ny ampany ireo ny harena kibontany ireo, na dia hoe io le 1,2% izay tokony hiverina aty amin'ny collectivité io ny commune zany, raha tena hoe miverina araka ny tokony ho izy io a, dia hahafahany ny commune manatanteraka ireo asa fampandrosoana tokony atao ao amin'ny ny district. Zay zavatra zay nefa tsy tanteraka mihitsy araka ny tokony ho izy. Tsy mahazo tombontsoa, tsy mahazo tombontsoa zany ny faritra zany. Zahay zany zavatra ataonay amin'izao zany amasolo amin'ny vahoaka, satria lalàna no mamaritra n'io zavatra io. Ary tsy ampaniandrefa nareka ny faritra ra Madagasikara Madagasikara dia zahay a, ary fanotenina fa hanao projet de loi zahay hikitika n'io lalàna mikasika ny collecte ny redevance miniere io. Zany hoe rehefa misy fifanarahana ataon'ny fanjakana fibe dia tokony io hotsipihina mazava ao anatiny ny lalàna ny hoe fotoana hoatra ny ahoana ny ampidirana ny ovola io ao anatin'ny kitapolam-panjakana, ary fotoana hoatra ny ahoana ny iverena ny tokony anjaran'ny ny faritra amin'ireny anjara tokony ho azon'ny faritra ireny. Zay zany ray zay. Ny faharoa dia io 1,2% io kosa aloha dia tena ambany dia ambany loatra zany io, fa raha mba tokony miakatra io a, dia mba hahafahana tsy mangataka lava aty ao anatin'ilay volavolan-dalàna no ao anatin'ny volavolan-dalàna daoly a no hahafahana manao an'izay. Ka raha tanteraka soamantsara ireo a, dia heveriko fa ile hoe 45 million subvention omenan'ny communauté a, dia iny moa dia efa mazava ho azy fa tsisy asa fampandrosoana ataonao amin'iny fa ny raha mahazo an'izay le répartition ny redevance zay a, dia tokony hahafahana mibooster amin'le développement ny le district zany. Rehefa miresaka mpany district efa mifanolo-bodirindra amin'ny faritra androy zany, rehefa miteny an'izay faritra atsimo zay milevin-drano famatsiana rano, manahoana io anapany sy ny mety ho tetikasa hanatsarana an'izay famatsiana rano zay, satria misy fotoana atao hoe marana na kely ihany no ahitana orana fa amin'ny akafobeany a dia saika manana olana amin'ny rano ny faritra atsimo Madagasikara. Ia solombavam-bahoaka amin'izay moa zahay izy teo fa teo dia eta le generaly alimentation nord dans le sud, fa solombavam-bahoaka amin'izay zao dia afaka ataoko hoe mandona latabatra mihitsy aty amin'ny exécutif zany ny gouvernement, satria aminahy io a tsy ny rano no tsy misy fa volonté politika hamahany problème any atsimo ny olana eto amin'ny firenena. Izay ny ijerena azy zany zay. Inona mahatonga an'izay? Tsy misy volonté politika fa maninona ny faritra atsimo ny tsy ananana volonté io a? Dia tsy fantatra io fa raharaha aty amin'ny fitondram-panjakana aty ambony io zany, ary matoa tsy vita ireo tetikasa reo hatramin'izay ka hatramintsika amin'nyteny zao a. Dia zay le tenenanay azy hoe tena finiavana mihitsy tsy hampandrosana iny faritra atsimo iny. Iny tenentsika teo ny resaka lalana, ho tenentsika zao ny resaka problema na rano. Ny rano any tsy lavitra fa eo amin'ny 200 kilometatra, eo amin'ny 50 kilometatra. Mila manao fantsona lehibe fotsiny a, dia entina ny rano makany atsimo. Rehefa tsy misy ny rano any atsimo dia entina ny rano, transportna rano io, fa tsy hoe transportna rano hoentina amina citerne. Dia izay no hamatsiana ny rano ny mponina mandritra ny 30 taona, 40 taona. Zavatra tsy mety mihitsy zany eto amin'ny firenena. Ny any ataontsika hoe ny any amin'ny tany mandroso, raha tsy hitentsika ny any an'ny Chine zao manana ny hydro China izy, 1000 kilometra ny azy ny fantsona hitondrasana rano a amin'iny sud ny Chine manontolo iny, 1000 kilometra. Ny antsika nefa raha mahavita antsika 200 kilometra dia voavahany problema ny rano rehetrarehetra amin'ny faritra atsimonosy. Izay fotsiny no mila ataon'ny fanjakana raha manana ny volonté politika izy. Ary takina io a, tsy tokony atao anatin'ny hoe anaovana priorisation nationale zany io, fa tokony hoe vao mitra ny fitondram-panjakana dia io no ataony. Satria raha hijerintsika ny fampitovizan-joa ny vahoaka malagasy rehetra, indrindra fa ny accès à l'eau potable, ny fahafahana misotro rano madio ho an'ny mponina, dia zony mponina any atsimonosy zany droit tena droit tena anatin'le droit commun hitambarantsika masitoyantsika ny fananana rano fisotro madio. Ka takinay amin'ny herinay rehetra ny tsy hanaovanaovana kajikajy na priorité nationale, fa rehefa misy ny tetikasa dia io no atao voalohany ny fanomezana rano fisotro ny faritra atsimonosy io, fa mijaly ny mponina any atsimo. Eny ary, tapitra ihany koa ny fotoana iresadresantsika andriamatoa solombavam-bahoaka
inona no amitinana an'izay dinidinika izay a, satria solombavam-bahoaka ho vitany amin'ny distrika anapania andrefana ianao a, misy ny etahetan'ny olona any natonga aza nametraka fitokisana aminao fa solombavam-bahoaka amin'ny Madagasikara ihany koa ianao a, miatrika anaraha politika ankapobeny eto Madagasikara, inona no amitinantsika ny dinidinika teto? Ia, ny famitinana azy a de miantso ny mpiraitanindrazana rehetra, ny malagasy rehetra ho tony amin'izao akatoko ny hofanendrena fanendreny ny filoham-pirenena, ny prime ministra ho lehiben'ny gouvernementa sy ireo ilay membre du gouvernement hiara-miasa amin'izany, ka mba hotonytsika fa zay olona ho safidiana eo a dia heveriny fa afaka miara-miasa aminy. Misaotra koa anareo ato amin'ny MTV izay nanasanay amin'ity takariva ity izay nahafahana mba nilaza ny hetaheta sy ny zavatra taki ny mponina avy any amin'ny faritra Tsimonosy, ka mba nahafahanay namelabelatra an'izay tamin'izao takariva izao, ka misaotra betsaka anareo. Isaorana betsaka ihany koa ianao andriamatoa solombavam-bahoaka na fifotoana nyresadresaka reto tamin'ity alina ity. Atsika mpijery tsy aivina ihany fa dia andriamatoa Liaosoa Malemand, député an'i Madagasikara, voafidy tany ampania andrefana no nitafatafa tamintsika tato anatin'ny fandarana. Faranyeo ny fotoana ho an'ny l'actualité, isaorana ny teknisianna, isaorana ihany koa ianareo izay nanaraka hatramin'ny farany ny fandarana, ary dia mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray tompoko lasy tompoko vavy feloma tompoko. Ny tenako moa dia Liaosoa Malemand izay solombavam-bahoaka voafidy tany ampanihy andrefana. E ampanihy andrefana dia ao amin'ny faritra atsimo andrefan'ny Nosy iny a. Safidy ny rotsaka solombavam-bahoaka ny eritreritra ny hoe hijery ny fampandrosoana ny faritra misy anay any atsimo Nosy iny. Resantsika lavalavany kasika ny fampandrosoana ny faritra any atsimo izay, fa anisan'ny resaka malaza zany aloha amin'izao fotoana izao a, enora teo miaradi amin'ny plateforme vondrona PMP kasika ny fanolorana fitadiavana zany izay ho prime ministra lehiben'ny gouvernement. Ahoana ny fahitana ny zava-misy amin'izao fotoana izao? Ia, zahay a depute miisa eo amin'ny dimy amby sivifolo di mivondrona ao anatin'ny plateforme pour la majorité présidentielle, di mieritreritra ary nanapa-kevitra fa nanolotra prime ministre. Ny antony a dia araka nylazain'ny lalam-panorenana amin'ny andiny faha efatra amin'ny dimampolo io a, dia mamela malalaka ity vondrona itya hanolotra n'io prime ministre io. Ny zavatra ataonay a dia ny hoe ahoana ny fomba hoentina anampy ny filohan'ny repoblika, hahafahan'ny filohan'ny repoblika manatanteraka ny asany sy ireo programma n'asa izay nataony tamin'ny firotsahana filohan'ny repoblika iny. Zay zany zavatra anankiray zay. Ny vondrona PMP zany a dia vondrona manampitosika ny hery ho an'ny filohan'ny repoblika hahafahany a manatanteraka an'izay asan'izay. Ka ny prime ministre zay atolotra zany dia apetrakinay malalaka ho an'ny filohan'ny repoblika ny misafidy, satria araka ny teny nataony koa moa tamin'ny conseil des ministres zay nataony teo a dia hoe anjarany ny mieritreritra ny olona zay mety hiara-miasa aminy a hanatanteraka an'ireo programma n'asa ireo. Ka zay olona tsy afaka hanao an'izay a dia heverinay a fa tsy mety ny anovana hoe sanatiavina hoe tery vaimanta ny filohan'ny repoblika amin'izay fanendrena zay. Ka zahay a atao amin'ny PMP koa dia mamela malalaka ny filohan'ny na eo ary le fanolorana ataonay a dia mamela malalaka azy a ametraka izay olona afaka hanatanteraka n'io programma n'asa ny filohan'ny repoblika io. Anisan'ny miady mafy an'izay ihany koa indrindra ny hoe izay milaza hoe manana ny mahaniso ny vony antenimiram-pirenena io ary hoe afaka anolotra an'izay anaran'ny prime ministre izay a ny vondrona anankiroa ny GPS somapara izany. Ahoanany aiza ho aiza zany zao mizava mitranga hoe tena raikitra ve ny ady zany aminareo mia amin'ireo vondrona anankiroa reo? Ny anay a le hoe famille politika nefa famille politika
izay atao hoe hiteraka fanakorotanana eto amin'ny firenena dia tsy ankehina zany, satria tsika zao ny ala tao anatin'ny fahasairanana ny krizy a tokony hiditra malalaka amin'ny quatrième république, ka ny filohan'ny repoblika hanatanteraka an'ireo programma anasan'ny redressement ny firenena antsika dia tokony havela malalaka fa tsy hoterena amin'ny hoe famille politika zahay a, nefa famille politika inona moa zany azona ilazana azy hoe andeha hanao zavatra tsy mety eto amin'ny firenena indray a dia hiverinay fa tsy azo ankasitrahana zay, ary zahay a dia manome sosokevitra ny filohan'ny repoblika tsy ho diso safidy amin'izay zavatra zay, satria heverina fa tsy hitondra fitoniana eto amin'ny firenena ny fanovana tery vaimanta ny filohan'ny repoblika amin'ny fanendrena olona izay tsy afaka hiara-miasa aminy. Resaka fanendrena olona zay antsika andeha matao depute anisan'ny vaovao nalazany koa tamin'ity androaty tao anatin'ny conseil des ministres ny fanoloana membre mpikambana telo anivon'ny fitsarana momba ny lalam-panjoenana, inona ihany koa ny azo ambara mikasika an'izay amin'ireo fanoloana nataony filoham-pirenena ireo? Ya, ny tenako dia misaotra ny filohan'ny repoblika naka niny fanapaha-kevitra iny a, satria raha ny tena marina ny ireo membre ny ACC ireo a dia efa tokony nijanona tany amin'ny 18 tany a, nefa ny toedra raha teto amin'ny firenena tsy nahafahana anao an'izay, ka miarahaba azy zahay a amin'ny fandraisana andraikitra, satria zay nitadiavin'ny vahoaka malagasy a ny andrasan'ny vahoaka malagasy amin'ny filohan'ny repoblika. Heveriko fa hanatsara zavatra iny a fanapaha-kevitra no raisiny iny a mba hampisy hery vaovao indray a ny fitantanana ao amin'ny HCC. Ya, iverenantsika mikasika ny hoe hamaso ny mivava ny vahoakanao amin'izay ary any amin'ny faritra atsimo iny any ampany andrefana marina kokoa. Tany amin'ny faritra atsimo anisan'ny dia voalohany nataon'ny filoham-pirenena taorian'ny fianinanana nataony tamin'ny fomba ofisialy, midika iny izay ho anareo a avy any amin'izany faritra izany? Tsy mahakivy moa zany ny hoe misaotra ny filohan'ny repoblika, satria raha vao vatany na vitan'iny fiananana iny ny filohan'ny repoblika tao Mahamasina dia ny faritsy ny Toliara no nandehanany voalohany, manambara zany ary mahavelo mpanantenana ny vahoaka amin'ny faritra atsimo fa ny filoham-pirenena amin'izao fotoana izao a dia mieritreritra sy hanao zavatra amin'iny faritra atsimo iny, satria moa ny faritra atsimo dia atao hoe faritra anisan'izay tara foana hatra amin'izay a, ka amin'izao fitondrana vaovao tarihin'ny président Hir zao a dia isaorany misaotra azy zahay a amin'iny fihetsika nataon'iny a, mahavelom-panantenana mahavelom-bolo fa ny filoham-pirenena repoblika dia mijery ny faritra atsimo. Ny faritra atsimo raha teo koa moa zany dia faritra izay ataontsika hoe na deo le hoe mahatara azy amin'ny lafi ny fandrosoana amin'ny akapobeny eto amin'ny firenena dia faritra anisan'ny manan-karena dia manan-karena iny faritra atsimo. Izy zao teo a nanao ny resaka hoe mikasika ny développement rural nandehanany teo a, heverinay fa misy lafi ny maro koa tokony hojerena amin'iny faritra atsimo iny a, toy ny hoe ny harenan'ny Kibontany ohatra hoe izay tena manan-karena tokoa ny faritra iny amin'ny harenan'ny Kibontany a, tokony hijerena ny hoe inona ny tombontsoa tokony ho azo ny faritra mivantana amin'ireny fitrandrahana ny harenan'ny Kibontany, ary matoky ny filohan'ny repoblika zahay a fa hanova ireo pitsopitson-dalàna mikasika ny hoe ny redevance azo amin'ny harenan'ny Kibontany io a mba hisy tombontsoa mivantana azo ny collectivité ny any amin'ny faritra zany. Hoatran'izay koa ny amin'ny rafiny hoe ny fiompiana ohatra, ny lafi ny fiompiana koa dia ny faritra atsimo fantatrika fa raha ny resaka omby manokana dia mireprésente hoeo amin'ny 35% ny cheptel bovin national dia any amin'ny faritra atsimo, ka tokony hojerena akaiky koa io a, ahoana ny fomba hanatsarana ny lafi ny fiompiana io a, dia ahoana koa ny fomba tokony atao hiarovana ireo fananinareo, satria fantatsika fa anisan'ny tsy mandry fahalemana koa ny any a vokatry ny asan-dahalo, ka mino zahay ary matoky fa tsy ho adinon'ny filohan'ny repoblika zay fa anatin'ny programma anasany a tokony hijery manokana an'ireo lafin'ireo. Izinona zay ao amin'nysolotenany vahoakany amin'ny faritra izay ary anefa ampanyandrefana indrindraindrindra, manahoana no ho programma anasanao fandarana asanao zany a voalohany aloha zany mandritra ny mandaha voalohany ty ny araiky ohatran'izay avy eo? Ia, ny solombavam-bahoaka moa zany a dia mpanao lalàna
ka zahay dia manao manao volavolan-dalàna anankitelo eo a no presentenay atolotra any amin'ny antenerampirenena. Ny voalohany a dia efa nyresahanay teo mikasika ny loi proposition de loi tokony atao a mikasika an'ireo fitsinjarana ny tombontsoa tokony ho azo amin'ny fitrandrahana ny arena kibon'ny tany zany. Io zavatra io a dia anisan'ny hoe ny lalàna zay ampiaritsika amin'izao fotoana zao dia efa lalàna tany amin'ny 1972 io le resaka hoe collecte ny redevance millénaire zay ampidirina ty anatin'ny kitapom-bola ampanjakana. Ny 1,2% fotsiny no miditra any anatin'ny ho an'ny anjaran'ny collectivité territoriale décentralisé. Tokony ho jerena io satria raha ny tany manankarena hohitra ny faritra atsimo iny a raha ohatra ka mba mitombo ny para zay omena ny collectivité dia ahafahan'izay a manatanteraka ireo fampandrosoana tokony atao any amin'ny faritra zany. Ray zany zay zay dia anao an'izay proposition de loi zay zay. Ny faharoa koa dia misy proposition de loi atao a ataonay zay fikarakaranay miaraka amina teknisiana dia ny hoe ny loi sur la traçabilité ny omby zany eto amintsika. Misy ihany io le hoe le fiby le resahany io a fa le lalàna zany a tokony apetraka tsara ny traçabilité satria zay no mahatonga antsika tsy afaka mifehy a ny resaka halatromby eto a Madagasikara. Ka mba entina hamahan'io a dia hanao an'izay volavolan-dalàna zay zahay a mba hisécurisena ireo harena zay anatin'ny. Ny fahatelo moa dia mikasika ny hoe ny problema momba ny rano manokana ohatra satria ny tenanay teo taloha teo dia ny asa mikasika ny rano a dia ny resaka hoe péréquation eto anivon'ny firenena zany hoe ny resaka vidiny rano io zany na ny vidiny jiro io a tokony atao ny fampifandanjanana io eto amin'ny firenena. Ohatra zao ny faritra atsimo zay sady efa tsisy rano a no mbola lafo ny vidiny rano. Ny any amin'ny faritra sasany efa be rano izy a dia ohatra ny lozika dia hoe ambany ny vidiny rano nefa zay zavatra zay a tokony hisy lalàna ifehezana an'io mba hampisy an'le équilibre ny eto amin'ny fitantanana eto amin'ny firenentsika. Ireo zao a dia karazana volavolan-dalàna zay entinay hanatsarana ny fiainam-bahoaka sy ny fampandrosoana aniny faritra atsimonosy. Ya hafatra angamba dia ny hoe mandalo kiondalana ataontsika hoe sarotra ny firenena amin'izao fotoana zao a indrindra eo amin'ilay lafiny hoe fametrahana ireo institution ny 4e république. Ny anay a dia hoe mangataka zahay ary manamafy ny hamelana malalaka ny filohan'ny repoblika anatanteraka ny programanasa izay nataony ho an'ny vahoaka malagasy. Zahay mikambana ao anatin'ny PMP ny vondrona PMP koa dia manolo tanana indrindra moa fa ny tenanay manokana dia manolo tanana ho fanampiana ny filohan'ny repoblika hahafahany miasa ankalalahana sy safidy ny olona hiara-miasa aminy ankalalahana tsy anteritery. Zay tokony mba hafatra avy aty aminay.